felina mandrakariva ary avy nazontsika miona toy zao iany ten'andriamanitra indray indrindra ao anatin'izao karemy izao azontsika mandinika ny tenatsika ka dia ny tompo amintsika mandrakariva ny amin'ny tely sy mofinaino menana iray andininao tena mitiany ity ho aminareo zay efa nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesosy Kristy andriamantsika sy mpamonjy ampitomboana ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara n'Andriamanitra sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Talata 4 febroary 2020 manjina antsika aloha hevitra hoe mampafantatra ny asan'ny tompo ny soratra masina. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Zay matoky an'i Jehovah dia tahaka ny tendrombohitra Ziona izay tsy mihetsika fa mitoetra mandrakizay. Tahaka ny tendrombohitra manodidina an'i Jerusalema no andinan'i Jehovah ny olony hatramin'izao mandrakizay. Fa tsy toetra eo amin'ny anjarany marina ny te-panjakany ratsy fanahy. Fandrao ny marina ny intrano tanany an'ireny zavatra ratsy. Jehovah manaova soa amin'ny tsara sy ny maitso fo. Fa izay mivilo amin'ny sakely-dalana mivilivily dia roahany Jehovah miaraka amin'ny mpanao ratsy any fiadanana any ho amin'ny Israely. Amen.
andeha hivavaka isika. Ryandriamanitra ray zanaka ary fanahy masino, misaotra anao zay no ny tombonandro meno anay, azonay miaina miaraka aminao, mivavaka miaraka aminao, miainy ny feonao. Mitera sy mankalaza anao zay tompony izany, eny mame voninahitra inaranao, fa Andriamanitra tsy toy ianao. Mamindrafo aminay tompo, fampanota maro zay, avelao ny hevikay, sasoa madio zay, ho afa-keloka. Miasa fanahy masino aminay, raha ndray niafatra tsara avy amin'ny finaina indray izay, hoentinay miaina ny amin'izao andro fandinihan-teny izao. Aminaran'i Jesosy Kristy ilay fa teny tonga nofo, novanay izany vavaka izany. Amen. Ny finainao antsika amin'ity unité Revana Malala dia hitanao filazantsara araka amin'ny Matthieu. Matthieu 7:20, ny 9:20 ka hatramin'ny 12:20. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary no miverina maraina akanay tanàna izy, dia noana. Ary nahita hazo aviavy anankiray teo amoron-dalana izy, dia nakeo aminy. Kanjo tsy nahita na inona teo aminy, afa-tsy ravina ihany. Dia hoy izy taminy, aza misy voa avy aminao intsony mandrakizay. Dia maina vetivety foana ilay hazo aviavy. Ary no nihitany mpianatra izany, dia gaga izy ka nanao hoe, nanao ahoana reno dia mahamaina vetivety io aviavy io? Jesosy namalika ranao taminy hoe, lazaiko aminareo marina tokoa, raha manam-pinoana ianareo ka tsy mianahana, dia tsy izao natao tamin'ny aviavy izao ihany no vitanareo. Fa raha iteny amin'ity tendrombohitra ity azy ianareo, ka nanao hoe mifindra ianao, ka mianjera any dranomasina, dia ho tonga izany. Ary na inona no angatanareo amin'ny fivavahana atao amin'ny finoana, dia ho azonareo. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, miteninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao trano ny fiadanan'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika, ilay mitady sy hamonjy ny very. Ny ofinainao antsika ka nyrenesika teo ny Matthieu 7:20 dia maneho indrindra ny fihetsika mahatalanjona ireo mpianatra no naseho an'i Jesosy tamin'ny nanozonany ka nahamaina ilay aviavy tsy nahita ambony. Mampianatra ny amin'ny finoana mariny Jesosy ary manazava izay tokony hiaina ny olona mino azy zany. Izao ry havana, tiany Jesosy ampitaina aminao, mahatalanjona ny vokatry ny finoana zany. Mahatalanjona ny vokatry ny finoana. Ny endrika voalohany mahatalanjona dia ilay hitan'ny mpianatra rehefa nampiseho fagagana ka namaina vetivety ilay aviavy ny tombo. Fa mbola nampiny ihany koa hoe mahafindra tendrombohitra ny finoana. Rehefa tena takarina tokoa mantsy ny hevitry ny finoana, dia maneho ilay fatokinan'Andriamanitra. Izy ilay mahay manao mihoatra ny takatry ny saina. Ary zany no ambaran'i Jesosy eto. Ny finoana dia tsy voafehy na voafetra ny zavatra hain'olombelona, fa ny on'Andriamanitra ny asany mahagaga. Eny, mety hifanohatra amin'izay hiverina ho tokony ho izy mihitsy aza. Zany ry havana. Zany ry havana. Manoloana izany rehetra izany, lavitry ny salasalana ny finoana. Lavitry ny salasalana ny finoana. Ny finoana tsy mianana no miteraka ireo vokatra ireo. Ny fangatahana mivavaka izay atao amin'ny finoana dia misy vokany. Ny fiangonana ry havana dia mampianatra fa tsy afaka misaraka amin'ny fahalalana ny soratra masina ny vavaka, ka mamantatra tsara izay sitrapon'ny tompo aloha vao mangataka. Tsy mibaikina manery azy koa anefa isika, fa mametraka tsara ny mahatompo fanapa-kevitra feno azy. Tsarovy mandrakariva ry havana, fa mamaly vavaka ny tompo ary mahay ny mahasoa antsika izy. Ny andrasany amintsika dia ny fandresen-dahatra feno sy lalina ary maharitra izay ilay finoana. Noho izany dia mila amafisina sy hatsaraina hatrany ny fifandraisana lalina amin'Andriamanitra, indrindra ny amin'ny finoana ananantsika. Dia ilay finoana mamokatra tokony eo amintsika, finoana ilay miasa ao anatintsika anehoana ny voninahitr'Andriamanitra. Raha izany ry havana, azonao mandinika ny finoana ao aminao, dia eo n'Andriamanitra ery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra misaotra anao ny mofinaina ny menao anay, izay mampianatra ny amin'ny finoana marina, fa mahatalanjona ny vokatra
ary lavitry misalasalana zany ary efa tenao aminao ka iasanao. Vavaka anao zay tompo ny amin'ny asan'ny fiangonanao mitory ny filazantsaranao. Atao ny ezaka rehetra atao izany andraisan'ny olona izany filazantsara zany satria fiainana tsara ho an'ny rehetra. Vavaka aminao zay tompo ny anasitranareo marary, nitahinao ny asa fitsaboana, ampinonao koa reo azony manjo, hitsonjovanao reo sahirana, reo mahatra, ary anohananao reo marivotsiolona ary koa reo tsaboana. Tompo, tao ny fiazakazanay, ny asa fivelomana, ny fikasana tsara rehetra, hitahinao anay, ampairezanao anay, dia miarovanay ary hitahinao ny firenenay. Ny vavakay dia teo anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, izay nampiombona anay koa amin'ny vavaka manao hoe: raha eo izay ny an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo ny an'izy anona sahaza ao anay, ary mamela ny elokay tahaka ny namelana azy meloka taminay, ary aza nitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafana amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha izay finoana riavina nitsodrana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Hitana ny Jehovah ka hiaro anao, ampamirapiratra ny tavany aminao ny Jehovah ka mindra fo aminao, ananitra ny tavany aminao ny Jehovah ka mihainao ny fiadanana. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.